Hoe? Hany izay. Eza. Na, nisy boka raha tiako. Tsy ho midi hoe tsy ho haly. Rapide marina ty niavianao atoa koa. Fa lako mare marina koa. Ndao amboarina ty. Ka fa lerany manko izao, ka mbo ino koa manko agny. Ndao ity iha vavanao fa lako mare. Rokaiko asina bavy. Ouais! Ha, ngoseko. Hany zay matoa tsy mitohy. Hany zay matoa tsy mitohy ilay ino. Fa haiko avao asako fa hany. Eh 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 eh. Aiza? Le fa lako mare andro haly biby tena reo avy Tsy ala amboarina toy. Tsy ho midi tsy ho haly. Na mby tiako iha. No nama zao. Raiky ty nany teo de ny midi. Ato avao. Tao ty raha ty. Ara zao koa ny resaka. Ndao. Eto sotro koa iha. Zao boka zao manampo azy io ho avy atoy andro amy 10 haly ity. Afaka la zao roboiko hany toy. Zay fa nanday Tô fa nanday sotro ty moa koa. Hontsika zay tsy mahay zigatech, zigatech moa zany rehefa mandeha Ambazaha be mahita plaque bevata, de mandeha alohaloha mahita boutique Maki de mahita kany zigatech. Ato le plaque bevata koa mbo misy misoratsy hoe zigatech de ato le boutique zigatech. Zaho tsy hanome valalamanta anareo fa matoa atao publicité raha soa. Ato ordi portable, de misy ordi de bureau, misy écran, de misy clavier sans fil, clavier misy fil, de misy miaraka amy souris avao. Maro ty raha ho hitantsika ato, ahitantsika speaker ordinateur, de misy casque avao koa tô reo maro isan-karazany, ahitantsika tapis, capteur wifi, disque dur, ty koa misy ventilo, ventilo 5 hélices, ty moa zany natokany ho an'ny ordinateur avao koa. De ireo zany maro isan-karazany kojakoja mahakasika ordinateur, misy écouteur ty ao de misy boîte téléphone avao koa. Miditra ato mahita écouteur avao koa, misy power bank aby ty ato, maro zany koa izy raha ilana mahakasikasika ordinateur. Laha mila fanazavana fanampiny, io misy numéro azahoantsika Zigatech. Manao informatique mba mahazoazo ambatiky.